anisan'ny zavatra andraindrain'ny kristianna ny fitarihan'ny fanamasiny zany na hoana tokoa moa satria zay olona rehetra na naikyan'jesos kristy ho tompotsy mpamonjony fiainany a satria matiny solo azy teo amin'ny azo fijaliana n itondrany fahotany teo amin'ny azo fijaliana dia mandray ny fanamasina avokoa ary ambaranpoly ao amin'ny romana toko vahavaly hoe izay tarihanny fanan'andriamanitra no zanak'andriamanitra dia anisan'ny tena katsahana mafy zany zany fitarihan'ny fanamasina izany de misy karazany andreisan'ny olona an'azy misy ny voalohany hoe rehefa tarihan'ny fanaymasina dia tsy mila mampiasa saina intsony tsy mila mandinika sy mieritreritra tsony fa tonga de mifanay fotsiny no mitariky zay le oe miova mifanafoanana ny saina dia misy draya ireo zay oe rehefa tarihan'ny fanaymasina de mivavaka be izy a mba ho tarihan'ny fanamasina ka misy zavatra very ohatra dia mivavaka mafy izy a dia atory ny fanaymasina hoe ary le le zavatra rehefa aveo tarihan'ny fanamasina makany amilay zavatra very ny fanontanina mipetraka de zao oe ahoana moa ny afantarana marina hoe fitarihan'ny fanaymasina daholo zay zavatra tonga ho atsainao sy zavatra eritreretinao sy iana o atao dia izay ndrina no hojerentsika androany a izay fitarihan'ny fanamasiny zay oe mahona tokoa zany hoe tarihanny fanamasiny zany taakany mazatra dia miainga amina tenin'andriamantra ihany tsika androany an dia ao amin'nyjôln toko fahenina ambiny folo andinny fahatelo ambiny folo sy faefatra miny folo a no Uh, andraisatsika n'izay fitarihan'ny fanamasina zay jtoko faeninambfolo andinn fahatelombfolo a tsy faefatrambfolo uh, de vakitsika am tontolo mandidina azy izy zany hoe ainny faharoambfolo uh, ka htramy fa ifolbolazavatra maro olazaina aminareo a nefa tsy zakanareo zany akehitriny fa reefa tonga ny fanah fahamarina de izy lo hitaridalana anareo amny marina rehetra fa tsy hiteno azy izy fa zay oreny a de ho lazainy avoko ary ny zavatra ho avy aza de ambarany aminareo izy ankalaza fa andray avy amin'ny ah izy ka anambary zany aminareo izay rehetra nanany ray de avoko ka izany no ny lazako fa mandray avy amin'ny ah izy ka anambary zany aminareo zay zany le teny a de ny adinn fahatelo ambiy folo sy faevatramily folo aminioa norasitsika tsikelikely aitantsika anzany atao oe uh, fitarihanny Uh, aambotsika an'y anifhateobfol ar izy oe fa rehefa tonga ny fanahiny fahmarinana de izy noo itaridana nareo amin'ny marina rehetra tardanareo amin'nyaaeheetoanyzavarjerentsika voalohany eto a de lay taridalana hoe aoana tar moa uh, zany tarihan'ny fanay zany ka ny fitarihan'ny fanahy zany voalohany indridlra aloha eto a raha tsy mbola tena mitra be ami'ity tsika dia azo lazaina hoe mifanohatra amin'ny mandeha araka ny nofo ny fitarihan'ny fanahy de mifanohatra amin'ny mandeha araka ny nofo mandeha araka ny nofo moa ny ilazain'ny dikateny oambolna ny eto madagasikar azy de hoe mandeha araka ny maolona mpanota zany oe lay filanny nofo filanny olona le mayanao mampanotanao iny ny andehananao an mandeha araka ny filanny nofo sy ny danny nofo sy ny saina ozy izy paoly eo amin'ny efasianna izay zany lay oe tarian'ny fana manohatra n'zay nofo zay ary manambaraan'zay tsara mihitsy ny galatiana toko fadiy andinny faenina ambi'ny folo an ka hatramin'ny fahavalo ambiy folo manao oe okosa mandehana araka ny fanay de tsy ahatateraka ny filan'ny nofo ianareo manana filana manohatra ny fanay mantsy ny nofo ary manohatra ny nofo ny fanay mifanohatra izy ireo mba tsy ahzahonareo manao zay zavatra tianareo ataoko fa raha tarihan'ny fanay ianareo de tsy mba ambani'ny lalàna zay zany lay ambaran'ny paôly a zay ahitatsika hoe mifanohatra tokoa lay mandeha araky ny fanay tarihan'ny fanay anao de rehefa manaiky tarihany anao de mandeha araky ny fanay ianao zay de manohitra mifanohitra amin'ny filanny nofo zay lay zavatra eritreretin'ny nofonao sy ny sainao sy le tonga atao -tsainao atao le mahafalifaly mampilamindamamy fiainanao a de ma- mifanohitra amlay mandeha araky ny fanay zay ny lazainy azy ka rehefa mandeha araky ny fanay tsika tarian'ny fanay de mandea araky ny fanaya de tsy ahtateraka ny filany nofo satria mifanohatra ozy izy izy ireo ary ny anton' zay de mba tsy ahazahonareo manao zay tianareo atao eto zany tsika le hoe tsy velobelompôna tahak zao fotsiny tsika fa antany m-piadinytsika manohitra ny fahotanytsika manohitra ny nofotsikaan manohitra ny maolna mpanotaisika zay ny atao hoe olona mandeha araka ny fanay ary la zayny o'ny ndinny fahavalohambe folo e raha atarian'ny fanay ianareo de tsy mba ambalinny lalàna eto zanye lay lalàna de tsy lay vogejany lalàna ntsony na lay voatery manao an'izao na voatery tsy mahazo manao an'izao tsony zay ny atao hoe ambaninny lalàna fa mifanay no mitariky anao misy ady aho satria manohatra ny lenofo le izysaig misy fahafahana ihany keoaho satria afaka am'lay lalàna zay ny ota moazy izy alazaymipaoly no erin'ny lalàna de mampiteraka an'le ota mihitsy a zay no asan'ny lalàna ka ny voalohany zany ny fitarihan'ny fanahyany dia manohitra ny nofo zay aloha zany a no zavatra hitatsika voalohany ety faharoa fa tsy hiteny ho azy izy io izy izy tsy hiteny hoazy zany yfanayfamarinanyio na tsy teny araky ny faefanny tenany manokany fa izay ho reny dia ola zainy avokoa ary ny zavatra ho avy zy dy ambarany aminareo manahoana koa zany fitarihan'ny fanay zany ny fitarihan'ny fana ozy izy de ny fana io an de tsy miteniteny ho azy fotsiny amizao oe iny an ede tonga ho azy an lefanay de miteny ho azy ao anatina o lefanay tssynzany ary tsy ny fahefanyle fanay fotsiny ny mampiteny ny fanay io fa ozy izy hoe izay ho reny de ola zainy avokoa zay ho reny iona andikan' zany ny fitarihan'ny fanay zany any dia tsy maintsy miainga amin'ny avya-mitenin'andriamanitra io le teny reny io le fahefana le fahefany raha io a no mampiteny azy ny mampiteny an'ilay fanay masina le fa efan jesos kristyany koa no mampitenyny fanahy masiny zay moa ny ambarany eo amin'ny andininy tapamn faro amin'ny andinn'ny fahefatra min'ny folo sy fadimy ambyy folo e mandray avy amin'ny ahy izy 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 a de zay rehetra nanyefa de anray avokoa de le faefany ray sy ny zanaka zany a io no mampiteniny fanay ka tsy miteny izy rah tsy misy zavatra reny misy tenin'andriamanitra heniny aloha aho avy amin'iny tenin'andriamanitra iny mahatonga an'azy miasa sy mitarika ny olona anankiray de iny zany nlazainy avokoa miainga avy amin'ny tenin'andriamanitra iny ohatra anankiray hitantsika hany koa amj toko faefatra mbiny folo a andinny fa e- eninaambyropolo de zao n nambaran' jesos kristy oe fa nympananatra de ny fanaymasina zay irahanray amin'ny aaizy no aman ny zavatra rehetra sy ampatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay no lazaiko taminareo de itantsika tsara fa miaingk ihany koa eto zany a am'lay zavatra zay efa ny teneny jesos kristy aloha miainga am zavatra nytenenny jeso kristy aloha io fanamasina io de le zavatra eninao avy mi teniny jesos kristy a no mahatonga nle fanamasina mampianatra anao manazava anao oe izao ny hevitra zany ara-panay zay satria zay n mahafana azy any amle fiainana arapana fiainam-anano resahn'ny fanamasina fa tsy ati amin'ny le fiainana tsotra oe very zavatra nzany satria betsaka ny olona tsy pinotsy ivavaka fa hita ianyny zavatra verya na de tsy mivavak ry izfifa akoatrzay ihany koa de io fanaymasiny io no mampatsiaro anareo izy izy zavatrreetra zay llzaikotireo ny fanamasina zany a no mahatonga atsika mahatadidi ny zavatra ambaran'ny tenin'andriamanitra sy mahalala sy mahafantatra an'iny a mahatonga tsika hiainan' iny de ambarany hoe na ny zavatra ho avy aza de ambarany aminareo io le zavatra ho avy satria eteto a amin'ny jaona toko fa telo ambin'ny folo ka hatran fa fito ambin'ny folo a resaka ny fanaovany jesosy kristy faran'ny tamipiaina ny talohan'ny andehanany zay moany resan'ny matetika ny fanamasina telo ambe folo etra mbe folodimy mb folo enina abe folo a oe mahatsara anareo ny fialaky fa rehefa miala de tonga ny fanaymasina de milaza am'zay izy hoe le fanaymasina zay rahany ray a le fana- fahamarinana zay taridalana anareo a de io nefa miainga ava amizay zavatra reny ary mety anambara ny zavatra hoavy any koa zany hoe ny zavatra hoavya ao arinan'io fotony io ny fafatesany jesosy kristy ny fitsanganany tam maty ny fatogavan'ny fanay masina dia lay fiainana vokatr' izay fahafatesan'ny jesosy kristy zay am'izay ny fiainana ara-panay vokatr' zay am'izay zay le zavatra ho avy ambarany de le fanjakan'andriamanitra zanym zavatra ho avy ambarany fanay masina am'y retim-pianatra ireto avokoa i zany ary ny zavatra ho avy moa zany de mazava ho azy ny tena ngezabe andrazatsika de ny fiverenan' jesosy kristy sy ny fiainana mandrakzay izany rehetra zany a de ampinary ny fanaymasina tsika patsyarovo ny fanaymasina tsika fa tsy maintsy miainga am'izay reny aloh tsy maintsy miainga amny voalaza ny tenin'andriamanitra aloha zay ny fanaymasina vo mitarikaa fa tsisy fanaymasina mitarika ianao fotsiny kanefa tsy mifanaraka amin'ny tenin'andriamanitra ny zavatra zay Uh, uh, itarihan'ny fanaymasina anao zany ny fahatelo a de ozy izy hoe andinny faefatra me folo izy ankalazah ny fitarihan'ny fanaymasina zany ankoatrany hoe manohitra ny nofo a ankoatrany hoe miainga avy amin'ny tenin'andriamanitra de ny fitarihan'ny fanaymasina zany de maneho any jesos kristy izy ankalazah izy izy eto <Latvolo> zava-dehibe <thumbs> mihitsy <up> a ityt asan'ny fanaymasina ity andriamanitra ray right? de andriamanitra manetry tena satria tsy hitatsika tsy fatatsika mihintsy ny endriny tsy mbola nisy nahitan'andriamanitra naovina naoviana le andriamanitra zanaka koa de andriamanitra tena manetri tena satria nafoi ny lanitra ary rehefa nidina tonga olombelona tonga mpanompo izy a de mbola nanaikyhatramin'ny fahafatesana de ny fahafatesana teo amin'ny azo fijaliana tena manetri tena jesos kristy fa ny fanaymasina koa dia manetri teny ny fanaymasina de tsy mba mitenintenany zany fa ny fanaymasina fan de manondro so n' jesosy kristy foana izany maha tonga tsika akotran'zay mbola ady hevitra beo amin'ny ezekel toka fa fito amby telopolo de tsy mahita mihitsy tsika hoe mivavaka amny fanahymasina mangataka misaotra fanaymasina mideranao zay fanaymasina mifona fanaymasina mangataka anao zay fanaymasina tsisyn'izany mihitsy ao anaty baiboly anankiray azy satria ny olona taria aminy fanaymasina de tsy manindra indra fanaymasina fa manindra indra ny jesos kristy izy ankalaza hoe jesos kristy atao amin'ny andininy fa efatra ambiny folo fa inona ny antony inona ny antony any hoo'ny fanamasina ny jesos kristy de ny korintianina faharoatoko fahatelo a andininy fahavalo ambin'ny folo a dia manazava azy tsara kory tiaina faharotoko fa telo andinny fahavalohmbeny folo de zao ny ambarany hoe fa isika rehetra kosa mitavatsy misarona no hibanjina tsika ny voninahitry ny tompo tahaka ny ami'ny fitaratra ka ovany tovyendrika aminy avy amn'ny voninahitra ho am'ny voninahitra toy ny avy amn'ny tompo de ny fanay ny zefa mpanaraka de mahita tsara fa fiteniko matetiky io fa rat zany le tsisy zavatra azonao loatra io ny tontolo manodidina ny korintian faharotoko fatelo an de tahakzaonesak ny mosesy izy eo aloa eo oe i osesy zy izy tooonadiry efapolo androsy efapolo ala tany atendrobohitra de anjna ny voninahitr ny tompo izy tany ka reefa niverina avany mosesy de lasa namirapiratra nytavany ka voatery tsy maintsy misarotava izy a satria tsy zaka ny zanak'israely ny jerenyio tavany zay mamirapiratra ny findranyny voninahitry ny tompo io fa rehefa afaka le voninahitra satria ny alefy le izy a dia nananany nanalan'ny sarotavany amizay i mosesy av eo izy eo amin'ny korintiana faharoatoko fatelo io de miresaka ny jios indray oe my jios kosa nozy izy mandraka androany de zao mbola misarotava iany izy isaky mamakinytestametato izany mahatongany jiosy mandraka akehitriny tsy mety mahita ny jesos kristy satria vosarona ihany koa ny fony a ny jiosy a de tsy mety mahitan' jesosy kristy izy rehefa mamaky baiboly de tsy mety mihno an jeso kristy ny jiosy a mandraka androany fa isika rehetra kosa miresaka atsika kristianina amizay izy a de antava tsy misaro na nibanjina atsika ny voninahitry ny tompo zany hoe itsika indray rehefa mamaky baiboly a adia tsy misarotava itsony fa rehefa mamaky baiboly tsika de n ataotsika ao anaty baiboly de nibanjina ny volinahitra kristy mibanjina ny volinahitry ny tompo dia rehefa mibanjina ny volinahitry ny tompo ntsika de tahaka ny mijery fitaratra ozy izy de fantatsika tsara rehefa mijery fitaratra ianao a fa lasa mitovy ny tarehanao sy lay tarea le sary ao anaty fitaratra zay lasa mitovy n sarinao sy lesary ao anaty fitaratra ny zavatra misy anyefa amin'ny rehefa mamaky baiboly tsika ka mibanjana ny voninahitry ny tompo ao anaty baiboly zany hoe mijeran' jesos kristy aho lay jesos kristy tsy miova o malisy an'o ary mandrak'zay dia isika ndray zany ny ovana io ovana itovy endrika aminy isika avy amin'ny voninahitry kristy ho amin'ny voninahitry ny fiainatsika zay de ovany lasa mitovy endrika am' kristy tsika zany avy m voninahitra ho amy voninahitra toy ny amvay am'ny tompo asany fanay zay ley asan'ny fanay zay lay fitarihan'ny fanay eo am fiainatsika nyainga avyo amy tenin'andriamanitra de ny fibanjinana n jesosy kristy aavyo am'y tenin'andriamanitra de, de lasa mitovy endrika am' kristy ka ny kristy zany naaresiny nofo zany tsy nanaiky nanonary izy de tsy nanaiky nanovany mofo nanovany mofo vato lasa mofo fa nyainatrany tamin'ny tenin'andriamanitra zay le jesos kristy zany jesosy kristy zany navitana ny tanteraka ny sitrapon'andriamanitra afoana satria nitariha n'ny fanahymasina foana izy ka isika zany rehefa mamaky baiboly mijerynyi jesosy kristy dia ovain'ny fanamasina itovy endrika am' kristy lasa mahavita manao nysitrapon'andriamanitra tahaka ny kristy lasa mahavita manohitra ny nofo tahaka ny kristy ary tsy ambaliny lalana tsony tahaka ny kristy zay le matonga ana hoe <muchos> tsy miezaka tsy manatateraka lalàna koryny tanotsika fa miezaka mjereny kristy ao anaty baiboly mba hitovyendrika aminy ny tapany faefatra ijerentsika amty fitarihan'ny fanayty de zao erenaatsika le adnfahteoabnfolea reefa tonga ny fanahnfaharnan de izy noitardalana anareo a marina rehetr dianandritran'zaytorteny taoanatfn ay dapnainasika foana nerny teny miverimberina ka ny teny miverie de le marina lay fahamanan io fanay io defanayny fahamarinana inona le fahamarinana zany le fahamarinana zany voalohan'ny dria de lay tenin'andriamanitra teninaony fahamarinan manamasina nay m fahamarina teninao ny fahamarinan ary faharoa dea ny fahamarinany de jesos kristy la lalana sy fahamarinana ary fiainany zay ny ambara'ny tenin'andriamantra ka io fanamasina io de fanahiny fahamarinana ary fanamasina io de mitarika atsika ho amy marina rehetra zanyhoe mitarika atsika amy tenin'andriamanitra sy mitarik asikaoami'nyjesorist de izaho any lazay nipetera ao ampetera faharoatoko voalohany andinnny faharoapolo a sy faraky am roapolo hoe fa fantatra reo voalohany indrindra fa ny famoankevitry ny faminanina am'ny soratra masina de tsy efa ny fisainany olona fotsiny hany ny tiana ambara ao anatin' zay de zao ny fandraisan'ny olona ny io matetika le hoe famoakevitra de hoe ny fiinterpretena ny soratra masina zany tsy tena diso zay fa raha ny tontolo manodidina eto sy la evitra le teny hoe famoan-kevitra mihitsy avy ami'ny teny grika nano rahatany petera azy de zao hoe ny hevitra tsys mbola tsisy a fanavoaka lasa an'izy fanambarana fanehonany hevitr'andriamanitra mihitsy zany le faminaninany famineo fa fa- famoanan'le evitra ny faminanina mihitsy zany a ity aoam'y soratra masina zany hoe ny famoronana ny fanaovana ny soratra masina voalohany a de tsy efa ny fisainany olona fotsiny any de manoha izy avoe fa satria ny anton' zy izy de tsy nisy faminanina avy tamin'ny sitrapon'ny olona tany aloha rehetra mitovy am'le teo any tsy efany fisainan'ny olona satria tsy avy amin'ny olona ny faminanina ny volazan'ny soratra masina rehetra tsy avy amin'ny olona zany fa eto zava-dehibe avy tamin'andriamanitra no nitenenan'ny olona araka ny tondran'ny fanaymasina azy zay zay ny matenin'andriamanitra ny baiboly andriamanitra no ny teny tao anaty baiboly tamin'ny analan'ny olona zay nanoratra rehetra petera jana paôly zay hitantsika teo ry davidy azy mosey sy ny isan-karazany de andriamanitra no nampitenen'ireo olonireo arak' zay nitondranny fanaymasina azy ny tytsika atongavana am'izay de zaho inona ny atao hoe fitarihan'ny fanaymasina voalohany indrindra de zao a tsy misy teny raha tsy misy fanaymasina dika zany de zao hoe tsy misy tenin'andriamanitra raha tsy ny fanay masina no nampiteny an'ireo olona nanoratra ny baiboly zay ny fanamasina zany a araky ny tondrany fanaymasina azy a no nampitenenan'andriamanitra reo olona nanoratra amiy baiboly ka noh zany e tsy misy tenin'andriamanitra raha tsy misy fanamasina fa anankiray ihany koa de zao hoe tsy misy fanay raha tsisy teny ndika zany de zao hoe tsy misy fanay hitaridalana anao zany na kely fotsiny fitarihan'ny fanaymasina anao raha ohatra ka kely fotsiny tenin'andriamanitra ainao no enonao de kely fotsiny ny fitarihan'ny fanaymasina anao fa rehefa be ny tenin'andriamanitra no enonao de lehibe ko ny fitarihan'ny fanaymasina anao zay le tinananambara satria ny fanaymasina sy ny tenin'andriamanitra de tsy misaraka mihitsy satria ny fananona mpanoratra ny teny ary amialalany teny any no itarihan'ny fanaymasina ny olona lay teny eto an de tiako mahrihana fa tsy hoe verse biblika zay mitsongaaina ny tsopotsoponina tetsy teroa akory tsy zay fa le teny eto any de le fisaina ny soratra masina mihitsy na lay antsona hoe principe biblique vo ni voaka tany a le fampianarana momba ny fomba famakina baiboly de any a no iresahna any zany hoe ahoany zany hoe principe biblique zany n fisaina ny soratra masina eny mety misy andininy a tena mamitina tsara ny fisaina ny soratra masina io fa tsy voatery andininy anankiray rota noakoy ny itarihan'ny fanaymasina anao fa la fisainy any soratra masina le principe biblike mihitsy zay a no hitarihan'ny fanamasina anao ka manatena fana o anaty fiboany tsika na tsia ho anaty fiboana dia olona ho tarihan'ny fanay ianao mana hoany za ny olona tarihan'ny fanay zany ny olona tarihan'ny fanay dia valohany nrinda lefa nrsntsika teo de te olona zay manohitrany nofo ny filanny nofo olona manohitra ny filan nofo zanyhoe mahatohitra ny fahotana tsy amin'ny heriny fa min'y heriny fanahy no afahany manohitra anzanynofo uh, sy ny ni fhotn ny hayolonaan'ny fnefanlazatsika teo anya de te olona miaigy amny tenin'adriamanitra olona ti mamakysy mandinika tenin'andriamanitra isan'andro satria miaigny ami'ny tenin'andriamanitra voaray anao io ihany ny tarihan'ny fanahymasina ny fanay ny fahamarinana anao isan'andro ary ny fahatelo ny olona tarihan'ny fanaymasina de olona mibanjina an' jesosy kristy rehefa mamaky baiboly izy de tsy mitady ny inona ny tokony ataoko inona ny tsy tokony ataoko fa rehefa mamaky baiboly izy de mijery n' jesosy kristy ao anaty baiboly ka rehefa mbanjina ny voninahitry ny tompo ao anaty baiboly izy a de ny olona tarihan'ny fanaymasina zany de olona mitovy endrika amin'ny jesos <laughs> kristy olona ovainyny fanay masina hitovy endrika amin'ny jesos kristy dia mana tena fa isika rehetra ihany koa dia hanaiky ho tarihany fanamasina dia hijery an' jesosy kristy atrany rehefa mamaky baiboly ka rehefa mitovy am' jesosy kristy tsika de avita atohitra ny nofo sy ny asany nofo sy ny filany nofo rehetra dia hiaina tsara araka ny sitrapon'andriamanitra de mirary soa ary eo